Sardine Trésor. Sardine Trésor, mitondra tsiro ny fiainantsika isan'andro, manolotra anao ny vaovao. Sardine Trésor, amin'ilay tiako be. Bonjour. Bonjour. Mitondra tsika amin'ny tontolo andronao. Bonjour. Jio antsika jiaby. Manolotra ho anao ny vaovao. Arainao ny fampalalam-baovao miaraka amin'ny Spaghetti Francia. Spaghetti Francia, safidiko, safidintsika. Aty mandeha! Brico 10 manolotra anao ny fampalalam-baovao. Brico 10, la référence. Bijouterie Santia, mividy volamena, manamboatra ny simba sy manefy firavaka vaovao. Arainao ny fampalalam-baovao miaraka amin'ny Bijouterie Santia, Galerie Arena Antanimena. Natao mandat de dépôt i Claudine Razemamonjy, izay ny fanambarana navoaka ny Bianco minitra vitsy izay. Na dia fantatra ary fa nisy ny tsy fahasalamana tampoka, izy nandritra ny fanadadinana tao tamin'ity androany. Io marainy kosa, lasa fa tsy manome fanazavana mahakasika io raharaha io ny Premier Ministre. Tady domindoza ny ady amin'ny kolokolo sy ny androm-panjakana hoy ny firaisamonim-pirenena roy manoloana ny raharaha Claudine Razemamonjy. Ilaina ny fiarovan'ireo mpisehatra rehetra ao amin'ny ady amin'ny kolokolo raha ny fanambarana. Nesorina tamin'ny asany ary ny soloana PDS ny ben'ny tanàna ao anarena Besako, distrikan'ny Betroka. Tsy nahazo taratasy fampahafantarana izany ny ben'ny tanàna fa avy hatrany teny roso tamin'ny fametrahana ny PDS. Faizan'ny mpanolotsaina ny anjara asa no antony mampisiny disadisa eo anivon'ny kommuniny. Izay no nivoatra nandritry ny fivorian'ireo ben'ny tanàna folo avy amin'ny tanàn-dehibe manerana ny nosy. Maresaka iraisam-pirenena nandaroka bobany tafika anabakabaka ao Syria ny Etazonia alina. Fanoerana ny fanafihana tamin'ny alalan'ny fitaovana simika ny anton'izany, nisy namonainy vokatra izay araka nambaran'ny mpitondra any toerana. Miandidinireo arahanao afaka fotoana fohy. Finaritra tompoko lasy tompoko vavy manasanao ary anaraka ny fampalalam-baovao Nkolo TV. Hialana tsindry amin'ny fahatarana noho ny fanomanana fa ny anombontsika ny vaovao amin'ity alina ity dia natao mandat de dépôt i Claudine Razemamonjy. Izay no fanambarana nozarain'ny Bianco na dia fantatra aza fa nisy ny tsy fahasalamana tampoka dia ho aminy nandritry ny fanadadinana izay natao tamin'ity androany ity. Io marainy io kosa laza sy tsy hanome fanazavana mahakasika ny raharaha io ny Prime Ministre. Fanadadiny Michela Ranarjona. Miazakazaka ny raharaha Claudine Razemamonjy nitazomina vonjy maika amin'ny mponjy io mpandraharaha io izay ny vaovao azo avy amin'ny Bianco minitra vitsy izay. Tao anatin'io fanambarana io raharaha roa voalohany nampitaina teny anivon'ny chaîne pénale anticorruption. Ny voalohany dia ny raharaha mahakasika ny subvention exceptionnelle tany amin'ny commune Rananindro distrika amin'ny Fianarantsoa 2 faritra Matsiatra ambony mitetina 50 tapitrisa ariary ny subvention exceptionnelle tamin'ny commune io ny taona 2020 ary 100 tapitrisa ariary tamin'ny taona 2020. Ny antontanaty faharoa kosa dia mahakasika subvention exceptionnelle mitetina 50 tapitrisa tao amin'ny commune Mahasoabe Fianarantsoa. Raha ny fanazavany Bianco vao ireo raharaha roa ireo no nanaovana ny Claudine Razemamonjy fanadiadiana. Misy arak'izany ny raharaha hafa mahakasika azy fa tanterahany Bianco miandalana hatrany.
Tamin'ity androany ity, nanomboka tamin'ny 200 sasany fanadiadinana tao teny 70 hektara. Tsy azo natria ny fanadiadiana io ny hariva teo nanomboka nangotraka andrara. Misy ambulansa sy fiara maro niditra tao amin'ny chaîne pénale anticorruption naka ny Claudine Razaimamonjy. Nisy tsy fahasalamana tampoka ary toran'ny mpandrara io ka nentina tany amin'ny hôpitaly. Tsy fantatra hatreto nahazo mpandrara io marina fa fantatra kosa fa teny amin'ny HJR sy ny IMM no nitondra anazy. Tamin'ny maraina teo raha nanontaniana momba andrara Claudine Razaimamonjy ny praiministra lehibe ny governemanta Olivier Solonandrasana Mahafaly, izay saika nantsony Claudine Razaimamonjy nandritry ny fisamborana azy, nilaza ho tsy manakambara momba izany ny tenany fanehokevitra izay mampametra mpanontaniana ihany satria fantatra fa olona akaiky ny praiministra io mpandrara io. Takizao ny fanehokevitry ny praiministra raha nanontaniana momba izany. Tsy amaly an'izany atompoko satria sao de lazaina mitsabaka indray amin'ny raha ny fitsarana aleoko mangina aleo ny fitsarana manao ny asa. Momba ny kolokoly atao amina subvention exceptionnelle arak'izany no nampiangano io mpandrara io ratsy ahivana. Ministry ny atany sy ny fitsiny ra-pahefana Olivier Solonandrasana Mahafaly no tompona andraikitra voalohany mizary io subvention exceptionnelle io. Misy ifandraisany ministry ny atany ve io raharaha io manomboka miala lavitra io raharaha io ireo niaradi taminy. Ny antony, misy milaza fa baiko avy any amboniny nahatonga io raharaha io nandeha tampoka ho fanatsarana endrika eo anatrehany mpamatsy vola sy ireo mpiara-miombina antoka. Nisy ny ministra tsy nahafantatra izany ka nanao fanambarana an-gazety ny aro io mpandrara io. Efa misy adiny mangataka ny anoloana ireo ministra nanao hevitra ireo noho ny tsy fahafantarany ny asa tokony ho sahaniny arahana akaiky arak'izany ity raharaha ity ary andrasana ihany koa ny fisokafany fanajadianan'ireo olona rehetra ny ray petsapetsa tamin'n'ity mpandrara ity. Raha ny vaovao vao ray farany mody atonga eny amin'ny HJRA i Henri Rabaranjaka sy Nicole Andrianarivosan izay samy mpanolotsaina ny filohan'ny repoblika. Nanoizantsika ny vaovao kosa dia tany dodomondoza ny ady amin'ny kolokolo sy ny androm-panjakana ho ny fiarahamonim-pirenena roy manoloanany raharaha Claudine Razaimamonjy. Ilaina ny fiarovan'ireo mpisehatra rehetra ao amin'ny ady amin'ny kolokolo raha ny fanambarana. Fanadina. Miazakazaka ny raharaha Claudine Razaimamonjy ankehitriny, manao izay ho afa n'ireo mpomba sy mpanohan'io mpanolotsaina manokany filohan'ny repoblika io. Tao ny olona ampiasainy ny loholona mpanohana azy. Nisy ihany koa ireo ministra naneho hevitra momba izany. Manoloana izany, namoaka fanambarana ny firaisamonim-pirenena roy izay nilaza fa manana didy amin'ny fiarovana ny tombontsoan'ny olom-pirenena. Tsy azo ekena mihitsy ny fandrahonana ireo tompona andraikitra miasa mafy mba hipoiran'ny fahamarinana amin'ireo raharaha eo ampelatanany sy tondra izany eo anivon'ny fitsarana. Mahaleo teny ireo rafitra manara-maso sy miady amin'ny kolokoly toa ny Bianco sy Samifin. Ny fitsabahan'ny fanjakana mpanatanteraka sy rafitra na olom-boafidy na olom-boatendry na inona toerana misy azy dia tsy azo naileferina mihitsy. Izany dia sady mampitatra ny tsy fatokisan'ny vahoaka amin'ny fanjakana no manamafy orina ny tsy maty manota eto amin'ny tany sy ny fanjakana raha nambarany roy. Takian' io firaisamonim-pirenena io ny arovana tsara kokoa ny mpiantsehatra rehetra amin'ny ady amin'ny kolokoly. Anisan'izany ny mpikambana amin'ny firaisamonim-pirenena, ny mpanao gazety, ireo mpitorika tsara sitrapo mba tsy ara ny fandrahonana sy antso izay isan-karazany, fitoriana sy fanenjehana tsy ara-dalàna sy tsy ara-drariny, izay mety ho fandraisana fanapa-kevitra tsy ara-dalàna sy tsy ara-drariny anakanana ireo tompona andraikitry ny rafitra manara-maso sy miady amin'ny kolokoly hanatanteraka ny asany. Dia raisinay ho finiavana ampalemy ny fandehanany asan'ireo andrim-panjakana ary ireny aza no miteraka ny fanozongozonana ny fanjakana. Tokony avela hanatanteraka ny asany amin'ny kalalàna ny fitsarana mba tsy ho eo ambanin'ny tsindry ara-politika ara-toekarena ary ivelan'ny resabola ao anatin'ny fitandroana tanteraka ny asin'ny asan'izy ireo. Mba ho tompona andraikitra mahavaly ny fanantenany vahoaka malagasy izay tsy hitsahatra ny andinika sy anara-maso ary anao hetsika fanairana isaky ny misy ilan'izany. Aoko melfony sika ary atsapa fa ny tsy fandraisana andraikitra ireo rafi-pitondrana samihafa indrindra ny eo anivon'ny fitsarana sy ny foloalindahy no tena mitarika fitsaram-bahoaka fa tsy ny fanohitra amin'izay araka ny filazan'ny olona sazany hoy ny firaisamonim-pirenena roy. Avelao hiasa malalaka ny Bianco, aoka tsisy hijabaka na iza na iza hoy ireo mpikambana eo anivon'ny Association des Anciens Militaires. Izy ny fepetra ho raisin'izy ireo raha mifanohitra an'izany no miseho. Fanadiny io nasaina. Anoizantsika ny vaovao moa fa tonga eo ihany ny sary momba ny
izay dia tsy feno ny fepetra ahafahan'ny mpitandro ny filaminana. Nanaparitaka ireo antokon'olona nanao fihetsiketsehana nitady amoaka ny Claudine Razaimamonjy omaly teny amin'ny Bianco raha ny fanazavan'ny commandant'ny gendarmerie-pirenena ny Analamanga. Fanadidiny avy hatrandry. Na be resaka teny anivo ny fiarahamonina ny tsy nandraisan'ny mpitandro ny filaminana fepetra omaly manoloana ireo olona notarehny loholona Renandriamandavy nanao fihetsiketsehana ny atoandro sy ireo ny torabato teny amin'ny biraon'ny Bianco teny Ambohibao afaky malialina nitaky ny amoana andramatoa Claudine Razaimamonjy. Raha ny fanazavan'ny komandan'ny zandarimarie-pirenena ny vondro tafika Analamanga, tsy feno ny fepetra nahafana nampiasan-kery tamin'ny alalan'ny fanapariahana ireo olona ireo. Zany hoe raha tsena an-dalambe ilay olona manao fivoriana toy ny tranga miseho mantsy zany rehefa misy ihany koa zany tranga zany dia tsy voatery andray fepetra avy hatrany ny mpitandro filaminana ny manam-pahefana tsy vidy fa manara-maso no mety a fivaovany na ny fihetsika ireo olona reo fa raha reny olona reny no manana fihetsika miendrika fanakorotanana dia tsy afaka hitazam-potsiny ny mpitandro filaminana. Fanakorotana manahoana moa mety hoe manakana izy voalohany sakana ny lalana tsy avelany miditra na mivoaka ny mpiasa amina toerana ray. Izany fanelingelenana zany dia miteraka fanohitohinana amin'ny filaminana amin'ny ankapobeny dia tsy maintsy misy fepetra raisina. Amin'izy ireo arak'izany tsy nanelingelan'ny filaminam-bahoaka ny famorin'olona nataon'ny mpiaradia amin'ny Claudine Razaimamonjy sy ny loholona Renandriamandavy izay samy HVM. Ny zava-misy voasalovan'ny politika sy izay hevitra mampety ny fitondrana ny asan'ny mpitandro ny filaminana eto amintsika. Raha tsy hevina ohatra nitranga tamin'ny 25 martsa 1940 izay namoriny loholona mampara Lilson René de Rolland olona anatitra voninkazo teny amin'ny fasan'ny mahery fo. Anisy ny fanaparitahana ireo olona ireo tamin'ny baoma mandatsa-dranomaso. Taorian'io ihany koa nanomboka ny fanenjehana isan-karazany ary izao hitadiavana ny lalana rehetra ny sorana azy tsy olona izao. Takizany ihany koa ny fikasan'ny vondrona arimadana nanateraka fivoriana tao amin'ny kianja mitafon'ny Mahamasina izay toerana mihidy sy tsara ambina. Norarana tsy nanatanteraka izany ireo avy eo amin'ny arimada nahita fa tsy nanohitohina ny filaminam-bahoaka azy. Tranga izay ahitana taratra ny fitanilana eo amin'ny fandraisana fepetra raha ny fanazavan'ny mpandinika sy mpanara-baovao. Raha ny fanazavana hatrany tokony hijoro amin'ny mahatandroka aron'ny vozona azy ireo ny mpitandro ny filaminana ary tsy tokony hisiteritery na fanarahana baikora politika hiarovana ny tompontsoan'ny mpitondra fotsiny ihany. Iverenantsika ary le fanadidiana mahakasika an'izay fanambarana ataon'ny Association des Anciens Militaires. Fanadidiana. Tsy misy ambony lalàna eto Madagasikara, azatsabaina sy ampitahorana ny Bianco hoy ny Association des Anciens Militaires. Izy ireo izay manaraka akaiky ny raharaha Claudine Razaimamonjy amin'izao fotoana izao. Eto izay dia manao antsoavo an'ny direkteran'ny Bianco fa izahay ancien militaire dia vonona anohana anazy lalandava hatramin'ny farany momba ny zavatra izay ndraiketany indrindraindrindra ho anareo mpanatanteraka avelao ny tompony andraikitsy ny fanadiadiana anao fanadiadiana amin'izay asaasa tokony ho ataony fa zasiana tery vaimanta sy akolaka momba an'izay zavatra zay ary zay mahatonga amin'ny fitsaram-bahoaka. Manamafy izay fanambarana izay ihany koa ny fikambanany zanaka varadrano avelao hiasa malalaka ny Bianco amin'ny marafitra maleo tena azy. Anay tsotra amin'ny teninay a atao amin'ny fikambanany zanaka varadrano. Voalohany a avelao re tompoko hiasan-kahalalahana ny Bianco. Faharoa manaraka an'izay a isika menakavy a tsisy ambonin'ny lalàna zany. Misy fanaran-dalàna ataontsika voalohany zany a dia ny fanajantsika aloha ny Bianco anao ny asany ary aza dinontsika fa eo ambanin'ny lalàna daholo isika rehetrarehetra na iza na iza. Ery velona sy fikambanana maro no mijoro amin'izao fotoana izao mitsipaka ary mampitandrina ny amin'ny tsy tokony hijabany rafitra mpanatanteraka amin'ity raharaha Claudine Razaimamonjy ity. Araka ny anarana hoy izy ireo Bureau Indépendant Anticorruption, aoka samy anady izay ny rehetra ary amela ity rafitra ity hiasa malalaka na iza anaovan'ny fanadiadiana. Raharaha Claudine Razaimamonjy, lasa dino tanteraka ny fahasahirana ny mponina amin'ny fiainana andavanandro hoy ny solomavam-bahoaka Christine Razanamahasoa manoloanana izay toetra raha izay tsy nahino hevitra kosa izy amin'ny fanambarana ataon'ny ministry ny fitsarana ny Alarobia Lasa teo. Fanadidinina rindra randranomanana.
taon'izao mantsy a etadisy indray le hoe vindicte populaire noho zay tsy fanarandalany zay a satria de hain'le olona loatra hoe tokony natao reo zavatra reo tsy nataony bianco reo zavatra reo a de zahay aty zany de gaga sy talanjona mihitsy hoe famaninona no manao zavatra tsy manara-dalàna sala am'izany ty zany efa tena roalika ny rambaro ny fitenenana efa tadisy ny vindicte populaira satria tsy eken'ny olona tsony le fandikan-dalàna io zany ny entoko miresaka am'le vindicte populaira hoe a nareo fitsarana a nareo ary a nareo ary fa le fandikan-dalàna mahery vaika ohatra zao fatapoko fatapirenena hita maso io io no mahatonga an'le vahoaka hitrotra tadisy izy zao raha nitatitra azonay. Izay no fanambarana nataony ministry ny fitsarana andre amin'ny seza Charles ny alarobi lasa teo manoloana ny raharaha Claudine Razaimamonjy. Anisan'ny vaovao nisongadina tamin'ny herinandro ity izany ary nanambara ny ministra fa tsy manara-dalàna no nataony Bianco. Tao anatin'ny herinandro adino tanteraka ny fahasahirana ny vahoaka sy ny fiverenan'ny fitsaram-bahoaka manerana amin'ny faritra izay ny hamafy tato ato. Ny vahoaka izay tsy nitsahatra miana ny fiakaran'ny vidim-pianana sy ny tsivandriam-pahalemana tao anatin'ny telo taona izao. Amin'ny zavatra sahala amin'ireny satria samy manana ny interprétationny. Izy koa garde de sceau en exercice a ex garde de sceau de tsy polémique ah sady manjary manisy importance loatra n'le olona voatonotonona voaroiroy amin'ity raharaha ty de aleoko tsy manisy commentaire sy be an'le olona betsaka ny zavatra hafa tokony ampisy ampiopana ny saina sy ny eritreritra dia ny fahorim-bahoaka. Za aloha mbola tsy naheno aho fitsaram-bahoaka etomity renivolitra ty fa vita miasany le manao ny famotorana voalohany ary nao ny fikaroana rehetrarehetra de rehefa vita ny asany de alefany any amin'ny senipedala satria izay voalaza amin'ny lalàna. Raha tsy ivina misy afity ireo fitsaram-bahoaka nitranga tany amin'ny faritra Sofia nanomboka tamin'n'ity fiandohana ity taona ity. Tsy mbola hita ny fandraisana andraikitra na fanambarana ofisialy nataon'ny ministry ny fitsarana treto raha nirongatra manerana ny faritra izany ankehitriny nefa manoloana ny raharaha fisamborana ny mpanolotsaina manokan'ny filohan'ny repoblika nahaina mpiantso ny mpanao gazety amin'ny filohora sasany alina ny ministry ny fitsarana ary nitakiny amintsorana azy avy hatrany. Tsy misy fepetra azo raisina toy izany isy nambaratonga ny atrevy ny momba ny fitsaram-bahoaka sa midika tsy fihainoana ny fitarainam-bahoaka tsotro izao. Eo amin'izay raharaha Claudine Razaimamonjy izay hatrany dia mijanona ho tsy ambaratelo ny fomba fiasan'ny samifinina raha ny voalazan'ny tompona andraikitra tamin'nyity androany ity fanampinanjavana. Raha Claudine moa tsy manakambara am'izay lafin'izay aloha satria nijana tsy ambaratelo no fomba fiasan'ny samifinina. Zay donka atao norme zany zay ny fiasan'ny service de renseignement financier rehetrarehetra zany izy satria Madagasikara zany fidy hoe sampanraha malagasy type administratif zany hoe tsy manao famotorana manao fakanambavana fa vitaly izy a de mijana sy ambara tetateraka izy o nivo samifinina satria ny zavatra misy mantsy a raha ohatra nivo ny samifinina misy mahafantatra izy any velana de tsy afaka manaisana dalàna samifinina fa matoa zay misy mahafantatra efa nivoaka tao amin'ny samifinina zay a nitota taratasy zay misy mivoaka ly izy a tsy avy eo aminay zay misy fita ohatra n'izay ly izy ka zany tiako ambara amin'izy any zao hoe ny samifidy mitsana tsy ambara telo tanteraka mihitsy zany le izy a mivoaka makany amin'ny raha vitanao aminay ly izy a de makany amin'ny fisarana na makany amin'ireo hoe sampandraraha zay voakasika n'izy mivantana any ohatra am'izany hoe raha misy erite kolokolo eo anatiny a mandefa kazana tatitry ny fanadidina zany makany amin'ny bianco raha ohatra misy endrika heloko araketra ao anatin'izay a mandefa any amin'ny fitsarana zay sady mandefa ihany koa amin'ny sampandraraha makasika ny hetra takan'izay any koa raha mikasika ny fatisirana takan'izay koa natao samifina zany. Lafim-baovao hafa kosa indray dia nyhoesorina tamin'ny asan'ny arony soloana PDS ny ben'ny tanàna ao anarena Besakoho distrika ny Betroka. Tsy nazo taratasy fampahafantarana izany ny ben'ny tanàna fa avy hatrany dia niroso tamin'ny fametrahana ny PDS. Fanadihadiana Michela Ranarjona.
Mitohitra ny fanesorana ny fitondrana foibe ireo ben'ny tanàna tsy mitovy firiana aminy ato anatin'ity fianadidiana ity tamin'ny 4 aprily teo ny soloana PDS ny ben'ny tanàna nanarena Besako raha nanontaniana mahakasika izany ity ben'ny tanàna ity nilaza ny tenany fa tsy nahavoaray taratasy momba izany. Teto andrenivohitra izy no nampahafantarany lefa ny fanosoloany lehiben'ny distrika sy ny solombavam-bahoaka Betroka PDS ny tenany. Nitsanga moa tao zao nanohivy nitsabo tena ty Antananarivo no tsy fahasalamako zany de nisy efa tsy mifanaraka avao zahay amin'ny depute zany fa ilany hametsahady PDS fa ela zany eo depoi zay ka hatsy am'izao de nilandrozy avao motif zany rozy amin'ny chef district ny Betsoka hanaovany hanovandrozy an'io PDS de niharararotindrozy amin'ny diako am'izay le izy tonga de le 4 avril teo rozy nametsaka PDS tao amin'ny commune rirady nanarena Besakoa. Nanesoranay zay zao olombafidy aho tahaka anazy koa olombafidy izy de olombafidy aho de tsy tokony hesorisorina fahatany ny olombafidy. Raha ny fantatra hatreto atody miady mambato ihany ny mponina ny antoerana mitaky ny famerenana ity ben'ny tanàna ity eo amin'ny toerany. Raha ny fantatra ihany koa ampahany tamin'ireo mpanolontsaina ihany no nanatrika ny fivoriana fanesorana ny ben'ny tanàna izay. Ny vahoakinay aloha tena tsy manaiky hatsy amin'ny ray aman-dreny ny président conseilleko anie tsy nanatsika an'io satria misy conseilleko telo. De za sara marina aloha fa conseillernay ao 5 amin'ny commune io zany satria mbotanàna kely izy io manana 3 zahay de tsy niatsika ny raha io aby lanonany nataondrozy io zany leo de gaga zao hoe ahoana nahafahandrozy na tonga nanoloandrozy anahy PDS. Mipetraka ihany ny fanontaniana amin'ny hoe aiza ho aiza ao anatin'ny lalàna no misy an'izay fanesorana olombafidim-bahoaka ary tonga dia soloana PDS izay hatrany. Raha no nanontaniana momba izany lehiben'ny distrika tamin'ny antso an-tarobi dia nilaza fa tsy manakambara mikasika izany ary efa izay ny fanapa-kevitry ny ministera ny atany. Tany tan-dalàna no irahirany fitondrana samy mametraka fanontaniana nefa ny rehetra ny amin'ny hoe olona nofidian'ny vahoaka no esorina amin'ny antony tsy fantatra tahaka izao. Tsy fahaizan'ny mpanolontsaina ny anjara asa no mampisy ny disadisa eny anivon'ny kommuna izay no nivoatra nandritry ny fivorian'ireo ben'ny tanàna folo avy amin'ireo tanàn-dehibe manerana ny nosy fanandiny ionina saina. Ireo mpanolontsaina ny tanàna no mahatonga ny olana amin'ireo kommuna maro eto Madagasikara amin'izao fotoana izao hoy ireo ben'ny tanàna mivondrana anatin'ny AGVM na ny Association des maires des grandes villes de Madagasikara. Ireo ben'ny tanàna folo mianadà izay nifamory teto Antananarivo ary namoaka fanambarana iombonana. Ny lalàna fototra momba ny fifidianana ben'ny tanàna no mahatonga ny olana mitranga ankehitriny raha ny fanazavana. Tsapana ihany koa ny lalàna fototra amin'ny fifidianana maire no miteraka olana eran Madagasikara. Ohatra amin'izany ny fisian'ny kandida tsy lany nefa lasa conseiller any ka mamingana ny maire zay olona nofidinin'ny vahoaka izany zavatra izany. Ny fanazazian'ireo mpanolontsaina ny tanàna izay nangataka fampiatonany ben'ny tanàna ka tsy navita izany no sosokevitra arosin'izy ireo koa raha tsy mahomby ny fangatahana na ny fampiatona na ny fampiatona zay ataon'ny conseil municipal amin'ny ben'ny tanàna dia tokony koa misazy ampiarina amin'ireo conseil municipal ireo ary ny fanirinay sosikevitra dia akarina indray ny lista faharoa eo amin'ny lista ny conseiller municipal. Raha ny zava-misy hoy izy ireo tsy nifidy izay ho mpanolontsaina ny tanàna ny vahoaka fa nifidy izay ho ben'ny tanàna hitan'izy ireo fa hahavita hampandrosony tanàna hiadidiny. Ireo ben'ny tanàna anatin'ny Association des maires des grandes villes izay nangataka fihaonana amin'ny filoham-pirenena hitadiavana vahaolana maharitra isorohana ity fingampingana eo amin'ny ben'ny tanàna sy ny mpanolontsaina ity toantranga misy amin'ny kommuna maro amin'izao fotoana izao. Takin'ny vovonana syndikaly ny ampiarana tsy misy atakandro ny didim-pitsanarana mamerina ireo mpiasa sy mpitarika syndikaly voaroaka tamin'ny fomba tsy ara-dalàna iverina amonjin'ny asan'ny mpiasan'ny orinasa maro moa ny voakasika amin'izany toy ny Air Madagasikara Jirama Ambadifisy ny maro hafa fizorafaly.
Miainga avy amin'ny fanambaran'ny ministry ny fitsarana ny Alarbia Alina lasa teo izay milaza ny tokony hanajana ny lalàna amin'ny mahatany tandalàna ny Madagasikara. Naneho ny heviny indray rehefa nangina tao anatin'ny fotoana maharitra ny vovonana syndikaly Solidarité Syndicale de Madagasikara ary nitakiny hanajany eo anivon'ny fitondrana izany mahatany tandalàna ny Madagasikara izany manoloana ny tsy mbola fampiarana ny didim-pitsarana mamerina ireo mpitarika syndika voaroka tsy ara-dalàna tamin'ny asany. Isan'ny voatonin'izy ireo tao anatin'izany ny Prime Ministre lehibe ny governemanta. Raha tany tandalàna marina isika dia takinay aminao Andriamatoa Prime Ministre ary miara-miasa aminy ny ministry ny fitsarana amerenana tsy misy atakandro ireo mpiasa zay efa namoahan'ny fitsarana didy famerenana azy a iverina miasa ireo. Takina ihany koa ny famerenana ireny mpitarika syndika zay voaroka tamin'ny asan'ny tsara-dalàna rena mba iverina hiasa. Ka takinay aminao Andriamatoa ministry ny fitsarana indrindraindrindra ianao Prime Ministre lehibe ny governemanta anatanterahana izany didim-pitsarana izany a satria itsika dia tany tandalàna. Manoloana ny raharaham-pirenena amin'izao fotoana izao namafisin'izy ireo ny tokony hanajanona rehetra ny lalàna sy ampiarana izany amin'ny olon-drehetra. Amin'ny resaka tany tandalàna ity dia lasa hoe rehefa misy tranga mahapetipety ny eo amin'ny mpanatanteraka dia resahana ilay hoe tany tandalàna. Fa rehefa misy tranga izay miatra aminay mpiasa indrindra fa izay syndika izay miarana izany hoe tsindrazolena izany a tao anatin'ity fitondrana ity dia ohatra tsita ohatra takomana ilay atao hoe tany tandalàna. Ka izany rehetrarehetra izany a no hitakinay mba hoe aoka tsy tongilana aoka tsy hora atao resaka tsy kombakomba izany hoe fampiarana ny tany tandalàna izany a fa mba ny rariny sy ny hitsiny a no anatanterahana izany hoe tany tandalàna izany. Raha tsy ahivina mpiasa sy mpitarika syndikaly maro no voakasika amin'ity raharaha ity izay efa namoahany fitsarana didy fa afaka miverina miasa saingy hatreto tsy mbola misy ny fampiarana io didy io. Isan'ny voakasika amin'izany ny mpiasan'ny kompanie Air Madagasikara miisa efatra, mpitarika syndikaly eo anivon'ny orinasa mpanjakana JIRAMA, mpiasan'ny orinasa Ambatovy sy ny maro hafa. Arak'izany andrasana hatramin'izao fotoana izao ny fampiarana io didim-pitsarana io araka ny ambetiteniny filoham-pirenena sy ny mpikambana eo anivon'ny governemanta fa tany tandalàna i Madagasikara. Sehatra ara-barotra fanondranana entana ary tontolon'ny fambolena iompana bebe kokoa amin'izay avokoa ny fiaramiasa eo amin'ny Madagasikara sy Maroc. Totosa tamin'nyity androanyity ny fanaovatsiny fiaramiasa teo amin'ny rotota fanadiny Michel Ranarizona. Isan'ireo firenena miara-miasa amin'ny Madagasikara i Maroc tao anatin'ny taona maro ny tontolo ara-toekarena ny ompanan'izany betsaka isan'izany ny sehatra ara-barotra. Tsy hijanona hatreo izay fiara-miasa izay raha ny firanjavan'ny masovoan'ny Maroc miasa eto Madagasikara. Nanamafy izany fiara-miasa izany ny fandalovan'ny mpanjakan'ny Maroc teto Madagasikara ny volana oktobra 1926 teo. Fahatongavan'ny mpanjakan'ny Maroc teto Madagasikara dia efa nahafahana nahita fa misy ny fiaramiasan'ny Madagasikara sy Maroc eo ny fifanarahana ara-politika fa indrindra ny ara-toekarena. Raha tsy ahivina miisa 20 ireo fifanarahana no siniavin'ny Madagasikara sy Maroc ary ny bahana tamin'izany ny sehatra ara-barotra. Hatramin'izay raha ny fanazavana ny ara-bola ny sakana tsy nahafahana nanondrana entana tany an-toerana na ihany koa nampivelatra ny fanondranana entana any ivelany izay ny tombony amin'ny ity fifanarahana ity. Afaka mana tsisy afa-tsy tombontsoa no andraisana amin'ny fiaraha-miasa amin'ny Maroc satria io le hitantsika io a ny fahavonosan' zareo a ny problema nokony eto antsika ny problema tany andalam-pandrosoana ohatra antsika dia lefa matsimbola tahaka ireny a ka raha misy ny projet ateraky ity dinikazy ity a dia rehefa vonona ny mpamatsipola dia azo atenaina ny andehanan'izany fiaraha-miasa izany. Ho za teo hoe tsisy afa-tsy tombontsoa no andrasana aminy satria firenena mitovitovy amintsika ihany ny firenena marokanina ary afaka mifanindran-dalana tsara amin'ny fiaraha-miasa. Tosandroany ny fanaovany tsoniny fiaraha-miasa ary ny sokatra androany ihany koa ny andehan'ny faharoa amin'ny African Business Connect saingy andrasana trano ny mangarara tamin'ireo fifanarahana miisa 20 no siniavin'ny firenena roa tonta.
Tatoato mangina tanteraka ny raharaha an-tsakabary. Tsy fantatra teto ny tohan'ny raharaha nisy ny fanadidiana nataon'ny mpitandro ny filaminana sy ny rafitra samihafa tany an-toerana saingy tsy hita mazava moa ny valin'izay fanadidiana izay. Mitohy hatranyny fanadidiana mahakasika n'iny raharaha iny raha ny voalazan'ny talia jeneralin'ny polisy vaovao arahoary ny fanampanazavana. Baiko izay nomeny ny lehibe izay tsokajiny a efa misy a ny famotorana izay efa mandeha ary efa misy ihany koa ny atao hoe enquête mixte mikasika ny raharahan-tsakabary a dia aleo angambany a apetratsika amin'ny fahendreniny mpanao famotorana. Nanoizantsika ny vaovao dia manoloana ny fitaran'ny fitsaram-bahoaka manerana ny nosy amin'izao fotoana izao nanatanteraka fampiofanana ho fitadiavam-bahaolana sy fisorohana ny herisetra mahery vaika ny teo an'ny ny SFCG fanadidiny Ionina Saina. Eo anatrehan'ny trangana fitsaram-bahoaka izay mielopatrana manerana ny nosy amin'izao fotoana izao nandray ny andraikitra mifanandrify azy ny SFCG na ny Search for Common Ground ambaran'izy ireo fa ilaina ny famerenana ny fahatokisan'ny vahoaka ireo androm-panjakana fa eo ihany koa ny fahalalana maneho hevitra. Desirable to avoid. Ny olona samy manana ny fomba fihevany sy fomba fijeriny tsy voatery hitovy hevitra ary samy manana ny zo ampiseho sy aneho zany hevitra sy hevitra tsy mitovy zany. Ho anay ao maso ivo amerikana zava-dehibe ambony mihitsy ny fahalalana maneho hevitra. Ny zava-dehibe ao anatin'izay dia tokony tsy dia hisy loatra ny hoe fatahorana fa hisy herisetra ara-politika na endrika herisetra hafa na endrika herisetra toy ny toetra raha misy amin'ireo dahalo any atsimo na ihany koa ny fitombony ny fitsaram-bahoaka. Torak'izany ihany koa tokony hitombo kokoa ny fitokisan'ny olom-pirenena rehetra amin'ireo andrim-panjakana rehetra. Misy arak'izany tetikasa mpampiofanana iarahana amin'ny SFCG amin'izao fotoana izao izay andraisan'ny sehatra maro eto amin'ny firenena anjara ho fitadiavam-bahaolana amin'izay herisetra mahery vaika izay. Fampiofanana ny amin'ny hoe fanorenana fiarahamonina miaina anaty fandriam-pahalemana, fiofanana ihany koa ny amin'ny fanaovana ny fitadiavana ny vahaolana amin'ny famahana ireo disadisa izay misy eny anivon'ny fiarahamonina. Amin'ny fomba fijeriny Search for Common Ground ny disadisa dia natoraly izy io fa ny fiatraikan'izay no azo soroana. Ny fiatraikan'izay tsy hivadika mankany amina herisetra mahery vaika no azo soroana. Andrasany izay vaholany vohitra ao aorian'izao fampiofanana izao, fampiofanana izay maharitra ateloana ary farana rahampitso. Alohan'ny anarantsika ny tohin'ny vaovao dia reto misy dokam-barotra. Bijouterie Santia, mividy volamena, manamboatra ny simba sy maneho firavaka vaovao na volamena na volafotsy. Manomboka amin'iray alina ariary ny firavaka. Cause it's my business, God is my witness, stop what I finished, don't need no holder. Bijouterie Santia, immeuble Arena, Antanmen, box 37, téléphone 033 18 544 04. Sasatra mahafinaritra miaraka amin'ny mpianakavy. Loka bebasika Orange Money. Weekend feno fifaliana ho an'ny mpianakavy any amin'ny Sunny Hotel. Paina piknike feno entana omeny supermaki miisa folo isan'andro be izao no zaraina hatramin'ny 20 aprily. Mandraisanjara tapakila ray isaky mampiasa tolotra Orange Money mihoatra ny 5000 ariary. Ampiasao foana ny Orange Money ampitomboana ny vitanao. Découvrez le délicieux goût de coco, léger, frais, qui vous fait voyager. Bounty bar chocolaté, noix de coco, chocolat. Bounty, un goût de paradis. «
visitez nos magasins. Bricodis Tsarlalin, Bricodis Tanzouban, Bricodis Itos, Bricodis Antramen. Bricodis, la référence. Lalo spaghetti Francia guavambe, mangesa nzara wanu kisoka cha mtima mbeful april fito mbeful suruarif, faluka marubenu zarein, tuini sejura nusibe wanulindru, scooter, tele-ekran pla 42 pouces, siluka maru sankarazan. Kama nanguna logo spaghetti Francia misadim, miaraka mkodobara eza itana onda musin funusan, asina narana sfanampna naran, adres mazav, numero telefona skarapanunch, atuva natuvalubi, aralefaso amni adres, Sofia Distribution Tanzumbat, boîte postale 3975, tana 101. Nifisarena de toyom le parvi de l'hôtel de ville nalakil, plombro pula Abril fit tomber full sur arrive, un break un full ratoine, tombe la spaghetti francia. Ça fait du coup, ça fait d'insika. Walou sa tida! Maro namantsika ny tena te olom-pirenena afaka. Izany hoe olom-pirenena manana ny zony sy manefa ny didiny amin'ny tenany sy amin'ny fiarahamonina. Eh, raha mba fantany mantsy fa tsy afaka mamindra hainga na. Manana olana nefa izy ireny amin'ny fezivezeny satria mety tsy mahita na tsy mahare na koa misy olana amin'ny vatana sy ny saina. Mbola manahirana ireny namantsika ireny ny fitaovam-pitaterana ampiasaina eto amintsika. Isika mpiaramonina koa moa manao izay mahamenatra azy matetika. Eh, misy miala ve? Ohatra mibahana be mihitsy ane zany beke azoko izany e. Aleo mihitsy alorangah zoko mamaka sisankely fa tena tsy. Ndao hifanohana, ndao hifanampy ka hivezivezy malalaka ny namantsika manana fahasembanana. Misy miala ve se vera? Ora misia, mba hikaingana kely ianao fa izaho ngeba maika. Fitaterana milamina mampiaty ny olona rehetra. Miverina eto amin'ny fampalalam-baovao isika. Mienina 5000 sy iray alina ariary ny vidin'ny décodeur manomboka ny alatsinainy izao. Io ny tolotra vaovao arosony Canal Plus ho an'ireo rehetra manjifa ny tolotra Evasion Plus. Fanadinin'ny fehizora valy. Tsy mitsaratra ny manome fahafampo ho an'ny mpanjifany amin'ny alalan'ny fanatsarana ny tolotra ny Canal Plus Madagasikara manomboka ny alatsinainy 10 aprily ho avy izao. 5000 sy iray alina ariary ny vidin'ny décodeur ho an'ireo mpanjifa ny tolotra Evasion Plus raha toa ka 5000 ariary ny vidin'izany. Tsy misy ny fepetra manokana ary maimaimpoana ny famitahana azy. Mikasika ny tolotra koa dia marihana fa maimaimpoana ny famitahana azy, maimaimpoana ny parabola. Izany hoe 15000 ariary miaraka amin'ny tolotra ny safidinao dia izay no alohanao. Afaka maka ny tolotra io eny amin'ny toeram-pivarotana Canal Plus rehetra sy ny distributeur agréé. Maro ihany koa ny tombontsoa sy itrahan'ireo mpanjifa ny Canal Plus, azo tombony ihany koa ireo mpankafy fanatanjahantena. Tena akaiky indrindra angambany dia ny foot, ny UEFA Champions League izay nandresantsika teo. Misy ny carte finale ahitana ny match aller-retour manomboka amin'ny 12 avril, dia ny match retour ny 8 sy ny 16 avril. Akoatr'izay ihany koa mbola misy ireo championnat européana hafa ohatra ny Premier League, Ligue 1 sy ny Liga. Akoatran'izay koa tsy foot ihany no afaka resantsika, ao koa ny tennis miaraka amin'ny Master 1000, ao koa ny karazana série sy film malaza. Ny série manaraka vao avy eo zao Les Fraises de l'amour, Les Fraises de l'amour manomboka ny 12 avril ho avy zao eo amin'ny Nouvelle As TV izay azonareo manomboka ny boke voalohany. Ankoatra ireo tolotra rehetra efa mahazatra ny 2020 hatramin'ny 25 aprily 7:30 no anarana ireo horonantsary malagasy tafiditra ao anatin'ny RFC andihan'ny 8:40 ao amin'ny Canal 99 ny tolotra Canal Plus rehetra. Farany, ho an'ireo mpankafy baolina kitra andeha 100% eo amin'ny chaîne Canal Plus Sport ny lalao rehetra mandritra ny fiadiana ny amboara maneran-tany atao an'i Rosia ny 9:30 jona hatramin'ny 5:30 jolay 8:30.
Anomboka rahapitso ary farana ny alahady 5 aprily izao ny Madagascar Baker Show 7:30 arak'izay anaran'izany dia ity ny fionan'ireo mpankafy kodiaran-droa voalohany maro ny etsika efa nomanin'ny mpikarakara amin'ireo roa andro ireo ary efa samy vonona avokoa ireo concessionnaire na moto rehetra etsy amin'ny lapan'ny fanatanjahantena Mahamasina ary ao ary ny fanampanazavana. Ya momba ny Madagascar Baker Show zany a dia efa vonona tanteraka daholo ny lafin'ny teknika. Raha tsy hivina kely fotsiny a dia fahavalo sy fahasivy ny volana aprily izy io amin'ny palais de sport Mahamasina. Fahavalo angamba no resahana kely a amin'ny 5 eo zany misokatra ny fomba ofisialy a. Dia misy ny animation maro samihafa amin'ny fotoana io a, dia misy ny spectacle izay rahana amin'ny tarika tselatra nomboka amin'ny roa, dia misy ny carnaval ny motara rehetrarehetra miangeny misovyanay avoloha mamonjy amin'ny palais de sport a, dia avy eo a misy koa ny misy koa ny net parade show zany a izay ialao amin'ny palais a, dia iodina amin'ny Mahamasina dia verina amin'ny palais a. Dia ao aorianan'izay a isy ny Ibiza show zany a iarahana amin'ny Tijiniki a, Kero a, Kiko a, Goti a, maro dia maro zany DJ ho avy amin'ny fotoana io. Dia ny alahady indray zany a isy randonnée zany a dia ho any amin'ny pavian'ny Rivomamo. Dia amin'ny roa isy ny spectacle iarahana amin'ny tarika kika zany mamarana ny Madagascar Baker Show, zany hoe ataontsika hoe ataoko hoe fitiny fampitinana ihany reo zany fa eny anelanelany any a misy surprise maro be zany a omenantsika mpitiany zany resaka moto zany. Enefa na tsy tiako ary ianao moa zany a afaka mandeha mankany satria ny zavatra marobe hitanao any. Tontolo ny fanatanjahantena kosa indray dia coupe du président taranja basketball ISPBC CICOSPN no iadiny ny lalao famaranana rampitso izay atao amin'ny lapan'ny fanatanjahantena Mahamasina. Raha nivoaka taloha moa dia SPBC nandresy ny NBTOL ary ny COSPN kosa nampiondrika ny ASCB Boeny. Tontolo ny fanatanjahantena izay hatrany fa any Espagne kosa indray dia Liga any Espagne samy tsy nanao ny ambanijavatra ny fionany na i Celta Vigo na i Valence izay nandritry ny andro fa 30 ny fifaninanana ny adiny ny lalao moa tamin'izay fionana izay fanatanjahantena. Niondrika teo anatrehan'i Valence tamin'ny isa 3-0 ny Celta Vigo nandritra ny andro fa 30 ny Liga. Azo lazaina ho tsara fanomboana nefa ny Celta Vigo izay nanokatra ny isa teny amin'ny solaitra be teo amin'ny minitra fa 15 izay nisalainy ny ekipa ny Voro tany amin'ny minitra fa 8:30. Nanjakany Valence tanteraka kosa ny fizaram-taona faharoa ka natafidiran'izy ireo ny baolina roa fanampiny teo amin'ny minitra fa 7:50 sy tany amin'ny minitra fa 8:20. Baolina tokana tany amin'ny minitra fa 30 no tafiditry ny ekipan'ny Eduardo Berizzo mpanazatra ny Celta Vigo nandritra ny fizaram-taona faharoa. Na eo aza nefa izany fahombiazan'ny Valence izany mbola eo amin'ny laharana 8:40 no misy azy ireo raha tokosa ka any amin'ny laharana 10 no misy ny Celta Vigo. Ankoatra io vokatra io, lavi ny ebara tamin'ny isa 3-0 ihany koa ny Las Palmas lalao izay mbola tafiditra ao anatin'ny andro fa 30 ny fifaninana Liga hatrany. Hoarahanao amin'ity fanadadiana manaraka ity ny voka dalao amin'ny fifaninana WTA Charleston. Ireo tafiakatra amin'ny digan'ny ampafanondalana izay hoarahanao izay fanadiana talelahy Ratondrorson. Mitony fahombiazana ho an'ny Caroline Wozniacki, larina 20 maneran-tany amin'ny taranja tenisy sokajy vehivavy ny tenany. Tonga tany amin'ny dingana famaranan'ny fifaninana Miami farany teo ny tenany na resin'ny mpifanandrina taminy ara. Amin'izao fotoana izao manoa ny lalany amin'ny ampavalon-dalana ny fifaninana Charleston taranja tenisy indray ny tenany. Tamin'ny 7-5, 7-5 sy 9-5 no nandavoany Anika Beck laharana 4:20. Ilay Rosiana Anastasia Rodionova laharana 5:50 sy 9 maneran-tany indray no ifanandrina amin'ny ity danoazy ity any amin'izany dingan'ny ampavalon-dalana izany. Ankilany lavi ny Irina Begu teo amin'ny ampavalon-dalana tamin'ny 7-2, 7-5, 9-3 ihany koa i Samantha Storus laharana 7:50.
Ity Australiana ity larina fa 17 maneratany ity araka izany no tafita amin'ny ampahefadalana amin'izy miravavy ireto. Maresaka iraisam-pirenena dia nandaroka bomba nitafika nanabakabaka ao Sirini, Etats-Unis alina. Fanoerana ny fanafihana tamin'ny alalan'ny fitaovana simika no anton'izany. Nisy ny namonainy vokatra izay fanafihana izay araka ny nambaran'ny mpitondra any an-toerana. Fanadina eo amin'ny sarin'ny France 24. Misily miisa 550 no nalefa ny Etats-Unis tao Siria tao amin'ny tafika nabakabakin'ny Sherat Mali alina. Nisy ny maty sy ny naratra vokatra izay saingy tsy mbola fantatra hatreto ny antontanisa marina. Ho an'ny OSDH miaramila siriana efatra no namony endy tamin'ny fipoany io. Nikendry ny mpikomby atao avaratra andrefan'ny Siria ny tafika amerikana ary namaly ilay fanafihana tamin'ny alalan'ny fitaovana misy vokatra simika izay nahafatesan'ny olona miisa 80 nisy ny ankizy miisa 70. Nandritra io fandefasana misily nataony amerikana io, nisy ny kabary nataony filoham-pirenena Donald Trump izay nanamelohan'ny mpanao didijadona siriana Bashar al-Assad noho ny nampiasan'izy ireo agent neurotoxika mahafaty. Minitra vitsy taorian'ny kabary no nipotra tamin'ny fahitalavitra samihafa tao Siria mikasika ny fandefasana ireo misily ireo. Nanao fampiantsoana vonjimaika ny mpanolotsaina ny fandriampahalemana firenena mikambana ny Rosia taorian'izay. Azo raisina ho herisetra nataon'ny Etazonia amin'ny firenena iray anatin'ny vondriny firenena mikambana nitranginy ho izy ireo. Nanameloka tanteraka izany ihany koa ny Iran. Etsy ankilan'izay nanohana ny fanafihanana nataon'ny Etazonia, Arabia Saoudita sy Israel. Alohan'ny sarana de verina aminao ireo vaovao nisongadina tamin'nyity alina ity. Natao mandat de dépôt i Claudine Razaimamonjy izay ny fanambarana nozarain'ny Bianco. Tsy fahaizan'ny mpanolotsaina ny anjara asa no antony mampisiny disadisa eny anivon'ny kommune izay no nivoatra nandritry ny fivoriana ireo ben'ny tanàna folo avy amin'ireo tanàn-dehibe manerana ny nosy. Dia izay mamarana ny vaovaontsika tamin'nyity alina ity. Ankasitrahana ianao nanaraka izany. Soava tsara daholo tompoko. Bijouterie Santia, mividy volamena, manamboatra ny simba sy manefy firavaka vaovao. Bijouterie Santia, galeria Arena Antanimena, nanolotra anao teo ny vaovao. Ny fampalalam-bavao narahinao teo miaraka amin'ny Spaghetti Francia. Spaghetti Francia, safidiko, safidintsika. Bonjour. Bonjour. Narainao teo, ny vaovao, niaraka tamin'ny bonjour. Jio antsika jiaby. Sardine trésor. Ny fampalalam-bavao miarahanao tamin'ny Sardine trésor. Amin'ilay tiako be. Aty mande. Ny fampalalam-bavao miarahanao tamin'ny Bricodis. Bricodis, la référence.